Fagnentanana fahadimy ka ty ataoko toy ry fanagnandray ry fanagnandreny. Ty fagnentanana fahadimy ataoko toy ka zany ho antikagna jiaby 80 razana. Tikagna tandroy jiaby zay zay. Tsy ho voatanisako eto agnaby boka antsika 80 razana fa tonga de efa mahay tikagna ty hoe zao aby zay ny 80 razana. Magnentagna antikagna 80 razana ry fanagnandray ry fanagnandreny. Hitsangana hiaro ny tatandraza ny tandroy rehetra rehafiko zao. Ao ao nareo Bekitro, atika Bekitro, Tesogny, Renevegna, Tagnalondrove, Milaheha, zay boaka Karimbola Tsiatriky rey, Sisevohitsy, sy ny sisa sy ny sisa. Marobe manko le 80 razana fa tsy ho voatanisako eto agnabiky. Fa andao tikagny, andao tika ry fanagnandray, andao tika ry fanagnandreny, andao tikagny hiaro ty anatikagna ty i tatandraza. Andao tikagny hifidy i tatandraza, atika 80 razana rehafiko zany. Ny tandroy rehetra, andao tikagny hifidy an'i tatandraza, andao tikagny hanohagna i tatandraza amizao asa atao izao, amizao firotsahana filoham-pirenena zao. Hamonjy antikagna io ry fanagnandray, hamonjy antikagna io fanagnandreny. Tena marina, raha ata'areo vandiko ananganako tagnagna eto anatrehanareo mihitsy. Ananganako tanana fa tsy vandy raha rehafiko zao. Tena ananganako tanana amin'Andriagnahary zay nagnano ty lagnitsy naho ty tany. Tena nanganako tagnana aminareo mpanjaka, nareo nareo ragnandria, nareo hazomanga, fa tena tsy vandy mihitsy raha rehafiko zany fa tena marina, tena marina, ary tsy hamitaka, tsy hamitaka anareo tatandraza, ary tsy havandy amiareo koa raho, satria raho anareo, tsy possible zaho havandy amiareo, raha ohatsy havandy amiareo raho zao ho be hakeo e, raha havandy amiareo raho havandy amity tenako koa, satria iraho mbo nareo avao, nareo iraho avao satria anareo raho, Tsy possible zao havanda aminareo. Ary tsy hoe pro propagande, tsy hoe propavandy avao raha ataoko zao. Tsy hoe propagande fa raha marina, tena marina. Fa ny problème manko mbola tsy hainareo ty mombamomba io fanjakam-pisorona io fa aza taitiny nareo fa mbola hampahafantarako anareo jiaby io. Te izao momba fanjakam-pisorona zany, izao momba fanjakam-pisorona zany. Ka indao tika hiaro ny tantandraza mafy e. Indao tika hiaro ny tantandraza mafy tika 80 razana amin'ny faritany Androy. Andao tsika hiaro ny tantandraza mafy, andao tsika hifidy azy. Ma manentagna azy reo rangaha. Iria zay chef de région izay teo aloha tany Ambovombe. Magnentagna azy reo. Haligno manko i tahina oy. Tsy haiko fiandrazagna ma i tahina oy sa ia ma i. Fa magnentagna azy manokagna raho. Entano ireny fanagnandray jiaby kire. Entano ireny district chef district sy ny commune sy ny maire jiaby kire. Mba tena hiara hirodogna amintikagna. Itika aza variagna avao tika e! Aza manaiky ho tsindritsindri'o ndaty tika. Aza manaiky ho tsindritsindri'o ndaty tika. Fa amizao fotoana zao tika fagnandevozy zareo, zareo Malamaloa, zareo Antananarivo, zareo Merendahy, zareo Ambaniandro. Andevozy zareo tika amizao fotoana zao. Ary tsy avelareo hivoatsy tika amy faritany atimo toy fa vonoy iareo. Izao zao teme tika toy kere manjeky, kere manjeky, rano tsisy, jere iareo fotsy. Ty fototroy iareo avao ty vontsigny iareo Antananarivo ao. Hay tika Ragnandria, andao tika ho tonga saigna amizay, andao tika hiarehana amy fiaignantika fa io tatandraza io tena hamonjy atika, ary mbola hisy fotoagna i tatandraza hagnambara aminareo fanagnandray koa, hitantara aminareo fanagnandray, hitaogna anareo fanagnandray. Fa atako aloha ty toy, ka mangataka reo ry fanagnandray jiaby, 80 razana, andao tika hanampy tatandraza, indao tika hifidy tatandraza, andao tika hitsangana hanohana azy, fa raha itsika vao mitsangana io, io tsisy raha pikitikidy tsisy mahasahy zany, andao tsika hiara hirodona. Ndao tika hialy, ndao tika hialy tena hiara hirodogno ry fanagnandray, ry fanagnandreny. Fagnentagnagna ty toy, fagnentagnagna, fagnentagnagna antika 80 razana. Aza mifidy ndaty hafa tikagny, aza mifidy ndaty hafa tikagny. Fa maty tika raha mbola mifidy raha mizy io avao. Sao nareo mieritseritsy hoe ah itsika mahatonga izahay mifidy azy io tsy sahy antegna. Itikagny mahasahy iareo, mahasahy. Andraso fa iraho mitariky, mitariky la guerre. Mahasahy iareo raha ohatsy hiady, hi-combat. Tsika no mahay miady koa antsika, tsy raha ireo foana mahay miady. Mampiasa force zareo, mampiasa force koa antsika. Na adino na adino fa ahaizandreo, tsika koa mahay miady. Ka mitsangàna tika jiaby jiaby, raha resak'ady no ho sengaireo ho reberebeareo antika, tika tsy hanaiky an'izany. Itika tsy hanaiky an'izany, tsy hanaiky an'izany fa tsy maintsy ajorontika ny fanjakam-pisorona. Ka izay ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny, fagnentagnana nareo fanagnan-dray, nareo ray naho reny, nareo mpanjaka jiaby, andao tika hiara-hifidy an'i Tatandraza, hiara-hanohagna azy, hanampy azy amin'izao asa tany izao fa izy hampijoro fanjakam-pisorona, fanjakan'Andriagnahary, hamonjegna antikagna jiaby. Misaotra betsaka anareo ray naho reny, nareo mpanjaka, nareo fanagnan-dray jiaby nagnaraka ty video nataoko ty. Manentagna antikagna koa tandroy jiaby koa zay mpanao facebook koa ny tenako, mba tena hanapita hanapita zao hafatra zao any amin'ny fanagnan-dray agny, any amin'ny ray naho reny agny aby. Ampitaopitao reo zao hafatsy zao, izay maheno ty video ty. mba hi-partage azy, hanaparitaka azy amin'ireny fanagnan-dray satria matetika koa ireo fanagnan-dray any ambanivolo ireo tsy mahita Facebook, tsy mahita vaovao dia mba ampitao ireo nareo mpanao Facebook. Mankasitraka, saotra tompoko.